Ry havana malala, am-pifaliana no antsika mifampiarahaba toy izao amin'ity andro voalohany amin'ity taona 2026 omen'ny Tompo antsika ity. Taona izay fahasoavana omen'ny Tompo anao indray ka iarahabana anao nahatratra an'izany. Ao aminareo izay olona voantso, malala amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ao amin'i Jesoa Kristy, ampitomboina ao anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alakamisy 1 janoary 2026, Ibanjina antsika ireo hevitra hoe Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Taom-baovao 2026. Andeha ry havana hidera sy hankalaza eny hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, efa nandinika ahy Ianao ka mahalala ahy. Ianao no mahalala ny fipetrako sy ny fitsangako, sady mahafantatra ny hevitra eny lavitra eny. Voadinikao ny toetro na mandeha aho na mandry, ary fantarao tsara ny alehako rehetra. Fa eny tsy misy teny tsy fantatrao eo amin'ny lelako, Jehovah ô, manodidina ahy eo ivohoko sy eo anatrehako Ianao, ary apetrakao amiko ny tananao. Fahalalana mahagaga loatra izany, eny, avo loatra ka tsy tratro. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanavotra anay ô, Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra Ianao, ary miatrika sy mijery anay isan'andro manomboka an'izao andro voalohany amin'ny taona vaovao izao. Misaotra Anao izay ny amin'ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ny Anaranao masina izay, ary mey voninahitra Anao. Tompo ô, manoloana tsy fahatanterahanay dia manatona Anao izay miaiky ny fahadisoanay. Mangataka ny famindramponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afao izahay. Fenoy ny Fanahy Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny Salamo faha-111. Salamo faha-111. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Haleloia! Hidera an'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah ka dinihan'izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay hahatsiarovana ny fahagagana ataony izy. Miantra sy mamindra fo Jehovah, nomeny hanina izay matahotra azy. Tsarovany mandrakizay ny fanekeny. Ny herin'ny asany nasehony tamin'ny olony, tamin'ny nanomezany azy ny lovan'i Jetlisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Matoky avokoa ny didiny rehetra, mitoetra mafy mandrakizay doria ireny, fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olony izy. Efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay izy, masina sy matahotra ny anarany. Ny fahatahorana an'i Jehovah no fiandoham-pahendrena. Fahalalana tsara ananan'izay rehetra mankatò izany. Maharitra mandrakizay ny fiderana azy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ny mofonaina novakiana tamintsika teo, Salamo faha-111, Salamo milaza ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny ataony amin'ny olony. Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo, koa mendrika hoderaina Izy noho izany. Mendrika hoderaina Izy. Ity salamo ity dia tononkalo voarindra sy voalamina mba ho fiderana sy hanehoana ny fahatsaran'ilay Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra. Ny teny hoe Aleloia dia midika hoe miderà an'i Jehovah. Taomina isika mba hidera azy, mihoatra noho izay fahatakaran'ny sain'olombelona ny fisainany. Izy no loharano nipoiran'ny zavatra rehetra, ary izany no andaharan'ny mpanao salamo ny anarany ho ao am-piandohana. Izy no mamehy saina ny olona hahatakatra ny hankaton'ny zavatra rehetra nohariny. Midera azy noho izany ry mpanao salamo. Eo anatrehan'ireo olona manodidina azy, izay antsoina hoe fivorian'ny marina, sy ny Isiraely, izay antsoina hoe fiangonan-dehibe. Izao koa ry havana, aoka hatahotra azy isika. Izany ny hafatra omena anao amin'izao voalohan'ny taona izao. Aoka hatahotra an'Andriamanitra isika. Manana tanjona kendrena Andriamanitra amin'izay asa rehetra notanterahiny, dia ny hampahafantatra ny olona ny toetra maha izy azy. Ny fahatsarany, ny firindrana sy ny filaminan'ny zavatra rehetra izay nohariny, ny fahamarinany, ny famindram-pony, ny tsy fivadihany amin'ny fanekeny, ny maha Andriamanitra masina sy matahotra Azy, ary indrindra ny asam-pamonjeny. Izy no Mpamonjy antsika amin'ny alalan'i Jesoa Kristy mba hananantsika fiainana mandrakizay. Fehezin'ny mpanao salamo ny tononkira amin'ny alalan'ny fitaomana ny olona hatahotra an'Andriamanitra ka hifikitra aminy, fa izany ny fiandoham-pahendrena. Raiso izany ry havana, amin'izao taona, andro voalohany amin'ity taona vaovao omen'ny Tompo anao ity, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay amin'izao taona vaovao izao, izay milaza aminay fa mendrika hideraina mandrakariva Ianao Andriamanitra. ary aoka tahotra an'Andriamanitra ny mpino rehetra. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana, mba hitoeranao ka anehoanao fa mino anao dia hahatsiaro ny fahasoavana, satria Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra Ianao. Tompo, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasahana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezo ireo mana-manjo, tohano ireo marefo zokiolona sy sahirana, tsinjovy ny mpikadrana, hitahianao ny fihazakazahanay koa amin'ity anio ity. Tompo, matoky Anao momba anay izahay, ka mametraka ny fiainana eo Aminao, tsy hanjakan'i Satana izay fahavalo efa resinao, mba hanehoanao ny herinao amin'ny asa fanarehana izany. Ny vavakay, dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay nivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana. Amin'izao andro voalohany amin'ity taona ity izao ry havana ny tsodrano metolotry Jesoa Kristy ho anao, hizoranao amin'ny fanantenana ny amin'izay ho tanterahanao. Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.